Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Homany eo ambany masinareo ry havany ny salamo 130 ny 15 ka hatramin'ny 15 fiderantsika ny Tompo. Salamo 130 ny 15 ka hatramin'ny 15. Andeha hitsangana isika idera sy hanome voninahitra an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny famakitsika ny salamo manao hoe: niandry an' Jehova aho, eny, niandry azy ny fanahyko ary ny teniny nanantenako. Ny fanahyko miandry ny Tompo, mihoatra noho ny fiandry ny mpiambina ny maraina, dia ny fiandry ny mpiambina ny maraina. Manantena an' Jehova ry Israely, fa eo amin'i Jehova no misy famindrampo sy fanavotana be, ary izy no hanavitra ny Israely ho afaka amin'ny elon-drehetra. Amen. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra ray zanaka fanahy masina, misaotra anao, mideranao, mankalaza ary manome voninahitra anao indray izahay, satria mendrika anao izany. Ianao ilay Andriamanitra tsy toa, ianao ilay Andriamanitra be voninahitra, ianao ilay Andriamanitra masina, Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara. Tompo, tsy misy ny Andriamanitra toa anao ary tsy misy ny Andriamanitra tahaka anao. Indreto izahay manandratra ny dera atolotra anao, satria ianao ilay tsy miova omaly anio ary mandrakizay, ary mampiseho ny fitiavanao aminay isan'andro isan'andro. Namindrano fo indray izahay tamin'ity anio ity ka velonay natrapa-monjena, dia isaorana eto anatrehanao izany. Fa manoloana ny fahatsaranao izay asehonao aminay Tompo, dia mahatsiaro tsy mendrika izahay, fa nanao izay tsy nety teo anatrehanao, ka mangataka ny famindrampo, ny famelan-keloka avy aminao. Ny fanahinao masina Tompo hiasa aty anatinay, mba hahafahanay tena madio tanteraka andray ny teninao amin'izao fotoana izao. Koa mitenena Tompo aminay, fa vonona izahay hiaino sy handray izay afatra tianao ampitaina aminay indray amin'ity anio ity. Amin'ny anaranao Jesosy ny anaovana izany vavaka izany. Amen. Ny soratra masina izay voalahatra ho antsika indray ny amin'ity anio ity dia araka izay hita ao amin'ny filazantsara araka ny Marka toko 7:20 ka mitomboka eo amin'ny 7:30 ka hatramin'ny 7:30. Marka toko 7:20 ka ny 7:30 ka hatramin'ny 7:30. Rehefa hita dia vakiako amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: mitandrema, miambena ka mivavaha, fa tsy fantatrareo izay aviany fotoana. Izany dia tahaka ny olona nandeha hivahiny izay nandao ny tranony ka nanome fahefana ny mpanompony, ka samy notolorany raharahany avy, ary ny mpiandry varavarana dia nasainy ambina tsara. Koa miambena ianareo, fa tsy fantatrareo izay andro iavian'ny tompo-trano, na ho hariva, na ho mamanton'alina, na ho maneno akoho, na ho maraina. Fandrao avy tampoka izy ka mahita anareo matory. Ary izay lazaiko aminareo dia lazaiko amin'ny olona rehetra koa. Miambena. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao fahamarinana. Amen. Ho amintsika tsirairay avy anie ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ny fiavian'i Jesosy Kristy eny amin'ny ranonlanitra ry havana dia tsy misy mahafantatra, ka mila mivonona trano isika kristianina eo am-piandrasana izany fotoana izany. I Marka eto izay noheverina fa nanoratra izao filazantsara izao teo anelanelan'ny taona 5 ka hatramin'ny 7. Dia navoatra ny eto fa ny fanambarana faminaniana izay nataon'i Jesosy Kristy amin'ny endrika apokaliptika ny amin'ny aviany indray no hita eto amin'izao Marka toko 7:20 ny 7:30 ka hatramin'ny 7:30 izao. Ka famporisihana izany no ataon'i Jesosy ny mpino eto, ny amin'ny mba hitandremany, ny mba hiambenany ary ny vavany, satria tsy fantatra izay fotoana hiavian'ny Tompo indray.
Ary ny tsy fahafantarana izany fotoana izany no mitarika atsika pino hiasa sy ambina. Noho izany dia afatra roa indray no men'ny tompo atsika amin'ity anio ity. Ny voalohany dia ny hoe tsy fantatra ny fotoana izay avian'ny tompo ka miasa. Tsy fantatra ny fotoana izay avian'ny tompo ka miasa. Hitantsika izany eo amin'ny andininy 4:30 manao hoe izany dia tahaka ny olona nandeha hivahiny izay nandao ny tranony ka nanome fahefana ny mpanompony ka samy notolorany raharahany avy, ary ny mpiandry varavarana dia naseny ny ambina tsara. Amen. Fanoharana na famitahana eto nentin' Jesosy mampita hafatra amin'reto mpianandreto. Jesosy Kristy zany eto dia hoarina amin'ilay olona nandeha hivahiny izay nandao ny tranony ka nanome fahefana ny mpanompony, ary samy notolorany ny andraikitra tandrify azy izany mpanompony izany. Ny olona andeha hivahiny ravana dia tsy maintsy hiverina indray, ary mialohany andehanana dia tsy maintsy manome ihany koa fahefana ny mpanompony izy hitantana ny raharaha izay ao an-tranony mandra-piverina. Izany hoe manome fahefana izy zany eto. Ary izany fahefana izany dia midika hoe fahazona alalana miasa, na ihany koa fananana hery sy fahaiza manao ary traikefa entina miasa. Eto ny perikopa dia milaza hoe ka samy notolorany ny raharahany avy. Izany dia manambara fanomena ny andraikitra izay tandrify azy ny mpanompo tsirairay, mifanaraka amin'ny fahaiza manaony, mifanaraka amin'ny traikefa izay ananany. Dia Jesosy Kristy zany dia manome fahefana antsika mpanompony amin'ny mahatompo ny fahefana azy, ary isika kosa dia mandray izany fahefana izay nomeny atsika izany entina hanatanterahana ny asa sy ny andraikitra izay efa napetraky ny tompo tamintsika. Ary ny asa izay atao ravana dia miankina amin'ny fanomezam-pahasoavana izay omeny tompony tsirairay, araka ny voalaza ao amin'ny Korintianina 1:12 ny andininy 4 tapany 1 manao hoe zarazaraina ho samihafa ny fanomezam-pahasoavana. Todika amintsika izao ny tenin'Andriamanitra, ho avy ny tompo ary tsy fantatra izay fotoana hiaviany, ka mampirisika atsika ny tenin'Andriamanitra ankehitriny hoe miasa, satria efa nomen'Andriamanitra atsika ny fahefana tanteraka izany asa izany. Fa kosa aoka ho tadiditsika fa tsy ary hitovy avokoa ny andraikitra izay efa omen'ny tompony tsirairay. Misy ao no nomena andraikitra mampitandrina, misy mpiandry, misy ny dekona, misy ny filohan'ny sampana sy ny sisa sy ny sisa, fa samy nomen'Andriamanitra andraikitra izay tandrify azy ny tsirairay araka ny fanomezam-pahasoavana izay ananany tsirairay. Ko andeha re isika anatanteraka ny andraikitra izay efa napetraky ny tompo tamintsika, ka tsy ho ataontsika tsirambina izany, fa hitoetra ho mpiasa mahatoky isika mandra-piavin'ny tompo. Ny havatra faharoa izay omen'ny tompo atsika indray amin'ity anio ity dia ny hoe tsy fantatra izay fotoana hiavian'ny tompo ka miambena. Tsy fantatra izay fotoana hiavian'ny tompo ka miambena. Araka ny andininy 5:30 manao hoe koa miambena ianareo, fa tsy fantatrareo izay andro hiavian'ny tompo-trano, na ho hariva, na ho mamanton'alina, na ho maneno akoho, na ho maraina. Amen. Ny teny hoe miambina eto amin'izao andininy 5:30 izao dia midika hoe faharetana ka mila malina hatrany, mila mailo hatrany, tsy matoritory, satria tsy fantatra izay fotoana hiavian'ny tompo-trano. Ireo fotoana efatra voalaza ireo hitantsika eo andeha jerentsika izay: hariva, mamanton'alina, maneno akoho, maraina. Dia fizara-potoana romanina izay entina ilazana fotoana amin'ny alina. Ka izany dia mitarika atsika amin'ny mieritreritra hoe amin'ny fotoana rehetra izany dia mila mivonona andray ny tompo-trano ireo mpanompo izay efa nomena ny andraikitra, ka ao anatin'izany dia miambina. Ary araka ny lazaina teo dia hoe fotoana amin'ny alina ity fotoana ity, dia amin'izany hoe alina izany dia mety misy harerahana, mety tonga ny torimaso,
fa manoloana izany dia mila miaritra mba ho tena ho vonona andray ny tompotrano. Ka zany hoe rehefa tonga zany ny tompotrano dia olona vonona sy mahatoky no hitany rehefa miverina izy. I Jesosy Kristy ravana dia verina indray amin'ny fotoana izay tsy hapositsika. Ka olona mahatoky sy olona vonona no tokony ho hita rehefa tonga eny amin'irao lanitra izy. Olona miambina ka maharitra ny zavatsarotra rehetra izay mianjady aminy ka tsy mivadika amin'i Jesosy Kristy. Araka ny voalaza ao amin'ny Jakoba 5:7 manao hoe ary amin'izany dia mahareta tsara rahalahy mandra-piavin'ny tompo. Jesosy Kristy eto dia tena modely any amin'izany faharetana izany. Niaritra zavatsarotra maro izy tahaka ny fanenjehana, ny fanesoana, ny faniratsirana, ny fanendrikendrehana. Nokapohina ihany koa izy ary tena novonoina mihitsy aza izy. Fa ny aretana izany mba hiseho ny voninahitran'Andriamanitra eto amin'izao tontolo izao ho famonjena azy. Ka nahoana re isika no tsy mba hatahaka azy? Nahoana re isika no tsy mba hanahaka azy? Fa maha-olombelona ravana dia mety ho reraka manoloana ireo zavatsarotra izay mianjady amintsika. Fa kosa amin'ny mahazanak'Andriamanitra antsika dia tokony haharitra isika manoloana ireo zavatsarotra ireo satria faharetana no takiana amintsika mandra-piavin'ny tompo. Ary tsy vita ny herin'ny tenantsika irery izany fa ny herin'ny fanahy masina izay miasa ao anatintsika no ahafahantsika maharitra manoloana ny zavatsarotra izay mety mianjady amintsika. Miantso antsika ny tenin'Andriamanitra ankehitriny miambena ka aoka olona vonona hatrany tsy matoritory no ahitan'ny tompo antsika amin'ny fotoana izay hiviana indray, amin'ny fotoana izay tsy fantatsika hoe raha hoviana, fa kosa olona miambina no hitan'ny tompo amin'izany fotoana izany. Avatra roa indray no nomen'ny tompo antsika azy havana tamin'ny dian'ity dia hoe tsy fantatra izay fotoana hiavian'ny tompo ka miasa ary miambena. Voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany fa izany teny izany makabetsaka ny am-pontsika. Amen. Hivavaka isika. Misaotra anao izay ry Jesosy Kristy tompontsianay io ny amin'ny teny izay nomenao anay indray tamin'ity an'ity. Fa tsy fantatra tokoa izay fotoana izay hiavianao ka ao anatin'izany dia tokony hiasa sy hiambina izahay mba hahafahanay mitoetra olona vonona sy mahatoky hatrany rehefa tonga eny amin'irao lanitra ianao. Tompo, mety tsy tanterakay izany. Mety manao atsirambina ny asanao izahay. Mety tsy miambina izahay ankehitriny ka mangataka ny famondram-po famelan-keloko avy aminao. Fa na hen'ny teninao izahay dia manavao ny fanoloran-tenanay eto anatrehanao, fa efa nomenao ny andraikitra tandrify azy izay tsy tsiraray avy, ary aoka izay natanteraka ireny andraikitra izay nomenao anay ireny, ary ataonay amin'ny fitiavana izany mba hanehoana ny voninahitra ao Andriamanitra mandrakariva. Fa eo ihany koa Tompo, mety aminay ireto matoritory tsy mba malina mihitsy hoe ho avy ianao Jesosy Kristy ka tsy miambina. Tompo, aoka hiambina izahay. Ka na oviana ny fotoana izay avianao dia tsy mampaninona anay izany satria izahay dia efa vonona handray anao. Tompo, matoky anao izahay, matoky ny fitiavanao izahay. Ny fanahinao masina hiasa ty anatinay tsiraray avy mba hahafitanay izany rehetra izany satria raha ny herin'ny tenanay Tompo dia zava-poana fa ianao ny asa ty anatinay. Mivavaka izahay ho an'ny fiangonanao manerana izao tontolo izao, izay mety hiara-ny fanenjehana, hiara-ny
zavatsarotra maro samihafa. Tompo, aoka tsy emitra izy ireo manoloana izany, tsy emitra izahay manoloana izany satria fantatray fa ho avy ianao Jesosy Kristy. Ary ambiny izahay mandra-pahatonga anao. Hiasa izahay mandra-pahatonga anao ninninona mety mianjady aminay. Hijoro amin'ny finoana hatrany anie izahay ka tsy hatahotra ny fahasarotana maro samihafa izay mety iseho manoloana anay. Mivavaka izahay ho an'ny firenena izay misy anay. Fantatrao ary tsy miafina aminao ny zava-mitranga eto amin'izao firenena izao. Ianao ampanjaka ny fahamarinana ka ho lavitry ny mpanararoatra ny izao firenena misy anay izao, Tompo. Anome fahendrena ny mpitondra ianao ary anome fahendrena ny vahoaka entina mba hanana saina iray izahay dia nentina hampandrosoana izao Madagasikara izao. Mino izahay, Tompo, fa mihaino vavaka anay ianao ary mamaly vavaka anay ihany koa. Maminay manakambana izany vavaka izany amin'ilay vavaka nampianarinao manao hoe: Rainay izay any an-danitra, mamasina ny anaranao, tonga ny fanjakanao, atao ny sitraponao etỳ an-tany tahaka ny any an-danitra. Meo anay noho ny anasaza ao anay ary mamelà ny elokay tahaka ny amelanay izay neloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakapana, manafanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana sy ny fanantenana ary ny tsodrano izay tolotra ao anareo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompontsika manao hoe: Fandriamanitra ny faharetana sy ny fiononana ane ampiray hevitra anareo araka ny Kristy Jesosy, mba ho saina iray sy vava iray no iarahanareo mankalaza n'Andriamanitra Rain'i Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Petrarika amin'ny vavao anatin'ny fahanginana. Ny voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.